Bon. Entre ny Black Nadia nagnano vidéo mifona mpitondra mpanjakagna malagasy, mifona amin'ny vahoaka malagasy. Ino ny tokotry hifonan'i Black Nadia amin'ny mpitondra mpanjakagna malagasy? Ino? Ino ny tokotry hifonan'i Black Nadia amintsika vahoaka malagasy? Hein? Matoa izy tonga de avy tonga de entraîne azy ny fona amin'ny mpitondra mpanjakagna, misy raha ao, misy raha miafigny, fô mahagaga za ary tegna mahagaga za. Black Nadia nagnano video tam facebook nagnasahasaha olo midriky am fiaignanany, olo nagnaratsy izy, olo magnano tsy mety am zanany, am la famille nazy, Olo midriky problème nazy, olo mampidriky problème aminazy, magnody raha tsy nataony, zegny ny olo nasasahin'i Black Nadia am Facebook. Izy tsy nandeha nagnasasa olo, tsy nagnaratsy nety izy, izy tsy nandeha nagnasasa mpitondra mpanjakagna malagasy. Inona avy an'ity fofonagna be toy ity? Hum? Est-ce que Black Nadia voalohany artiste nagnasaha am Madagasikara? tagnatin'ny Facebook. Est-ce que Black Nadia voalohany gasy nagnasa? Misy raha tsy mazava e. Ny tiako ambara. Izy koa regninao vidéo ty Black Nadia mieza vaovao zahay fa misy raha tsy mazava. Eto aho dia maneho fifonana feno aminareo fitondram-panjakana sy ny mpiray tanindrazana Malagasy rehetra noho ny vidéo izay nisy tato amin'ny tambazotra. Mifona ihany koa aho amin'ny mpiray tanindrazana avy any atsimo rehetra rehetra. Ifonako aminareo, hipetraka ho modely i Black Nadia manomboka izao. Dia mamelà ahy satria olombelo aho, olombelo nareo. Mandia tany aho, mahay solafaka. Dia nareo tia ahy. Zaho koa tia anareo, Zagnahary hitahy antsika rehetra rehetra. Tsy maintsy mivolagna le ivolagna. Tsy mandatsa ny lavo. Fa ampodiko isan'andro amintsika, amintsika olombelogno manam-pagnahy managna jery. Aia nareo jiaby zo nitokiky Black Nadia io. Nagnamia hery izy lera izy nagnasasa aigna nareo tokiky mavoaza izy mavoaza irô anareo nidentifie agnaranakahy za tsy mandatsa e zagnahary misazy za za koa mandatsa fa za olo famo direct sakalava direct na voasambotro black nadia na voasambotro Na ino mba anao zaza mainty, zandriko zaza mainty, tsy sakinao nagnapoaka champagne. Fa tsy miady aminareo za fa za mampatsiahy firazagnana. Za mampatsiahy anareo malagasy firazagnana. Fotony tsara misy olo mahavita mivolagna direct karaha za ty eto. Za voadala za voa na voasambotro Black Nadia zaza mainty ranomaso tsy saky ny magnaboaka ranomaso na voasambotro ta l'aeroport Ivato za fa naregny rango za nagnano velon-tegna nakafo za nagnano raha hafa fo io tsy ho tsy mbala tsendriky Fitoriagna nataon'ny la famille ny ratompokovavy ka raha ohatra reo nagnano fitoriagna reo mbola tsy nivolagna zegny aminakahy ka raha ohatra ho za y a rien à voir a fa io juste hoe izy artiste nagnano mauvais exemple en public vahoaka malagasy raha tiako aviagna Olombelogno fo artiste fa izy fa nagnano maha artiste izy. Aia nareo aia nareo anareo zao ty aia? Anareo nandeha nagnano nandeha niposy black nadia tary mavoaza fo sahaza ireo aia nareo zao ty? Hum enga anie Black Nadia voahavotro tafiboaka izy enga anie raha jiaby mandeha mora mandeha tokony izy mbala tsy niongona taogno mbala tsy niongona taogno naviany za sy ranona niady Baka am question tsotra simple nagnapitrako tamin'i Star Black Nadia. Azonareo zegny? Nefa zay aty teto niady teto togno togno teto. Fanjakana malagasy koa ny tsy adala e, koa mbala misy fanjakana hendry indrindra tsisy karaha ataony fanjakana malagasy io. Hum? Black Nadia iny fa haiko fô izy andeha agnamprouver izy tsy innocente fa haiko fô. Mety fa navosotrondreo eky izy io ty. Fa sabo izy nisamborindreo l'aéroport. Mafimafy raha nahazo izy. Azonareo zegny? Mafimafy. Za tsy ravoravo. Avy koa nareo zao ravoravo ravoravo. Non, tsy mangala baraka za. Ka raha ohatra avandiko volagna zegny, mamalia Black Nadia. Koa tsy navoasambotra anao boka l'aéroport. Koa za navandy. Za fa tsy tia volagna raha Black Nadia a, fa le mampalahelo za, le anarô mampirigna za sy Black Nadia, za anie tsy star a, asainao za sahaiko anao, za tsy star, tsy possible za mandeha Madagascar andeha samborigny noho ny za tsy star, olo nasahay koa nagnano fitoriagna za c'est autre chose, nde zegny za mbola tsy samborigny à l'aéroport fô. Azonareo? Raha jiaby misy limite. Anareo zo io, aia nareo zo ty? Zaza mainty e. Nagnino anao zo zaza mainty, zandriko zaza mainty tsy nagnapoapoaka champagne am raha mampalahelo mahazo star Black Nadia. Zo izy ataontsika hoe mampalahelo. Fotony nagnino? Anareo niposy au bout. Asivo zay seho anao zao tonga ho anareo. Maro anareo io tao zegny. Amaiza. Azonareo fa olo nandeha nasasainy Black Nadia anie zaho e. Na tsy nitonona agnaragna e. Fotony tsisy olo nandeha nagnano video voalohany tam Facebook ty koa tsy za. Za fa mivogna aminareo koa raha idirako. Koa raha idirako za tsy mandeha mampinono ilany tsy hoe tsy fatiavako izy zigny zagnahary mahitava fa anareo anareo mpagnaraka anareo tia mandrobaka anareo ma mamadiky koragna izy io ny sambondreo vokovoko Anao ny sarabady, anao ny samborin'ny fanjakana. Abako amizay amenareo fa diso Rajoely, tsy Rajoely nanambotro izy à l'aéroport o. Ndry le za matoky tsara be ki Rajoely tsy au courant feky. Fa Madagascar ao misy lalàgna mifehy am vahoaka jiaby ary indrindra ka olo koa fa artiste zay misy koa raha mamehy ireo io. Za anie tsy artiste. Na zao fanjakana mitonga eo na zao vao tsy afaka manambotro za ka tsy raha ohatra olo nandeha niadivako nandeha nitory za. Zegny maha différence entre za sy Black Nadia. Nakory mavoaza kakakakakaka tsisy raha tsy nataonareo niposiposy izy na inakinika antegna. Lera ny ankizy azany. Mba menareo jus za azafady a. Za ve mbola tena chérie a. Coca-Cola. Coca-Cola Black Mahafana be ny andro. Chérie. Tena hoe mafana be ny andro. Coca cola. Hafa mihitsy ny tsiro manana goût original. Ianao koa ve mba tia coca ohatry ny Black Nadia? Coucou maman rehetra rehetra o! Iza raha efa nampiasa an'ity couche tsara be ity? Black Nadia zao dia mampiasa an'ity couche ity, couche molly ihany satria misy tombotsoa azoko aminazy. 12 ora be zao aho milamina be ny zanako an, sady mbola mitroka mandona ihany koa an, tsisy zavatra mampiasa ny sainao, vitanao soamantsara ny asanao, tsy vitan'izay fa mbola misy inona ihany koa, misy tombotsoa faharoa. Misy loka goavana be a, izay azahoanao quat-quatre. Rehefa mividy an'ity couche ity ianao eny an-tsena a, jereo ity ohatry ny amin'ny Black Nadia ity. Izao, misy an'ity toromarika anankiray ity. Ity ilay azahoanao loka goavambe a, dia le misy an'ity no vidinao. Tsapatsapao ny vintanao sao dia mba ianao ny azo an'ity, chérie a. Sady efa milamina ianao a, mbola mahazo 4 4 tsara be.